loatra ve dia tsy otinao, nalainao analavitra loatra fa fananinao, ny diantsokinao miainako, porofony ny fiainako, fa nalainao avy lavitra loatra tsy hoarinao. Ilay olona novonjenao mitsaokanao, ilay olona nanaovanao zay nolazanao, fa tsy zay nolazainy olona, tsy amikero anazao sy zao hoe fizay lazay ny teninao hoe izay aho hoe, izay aho hoe. Ilay olona nositrananao mitsaokanao, ilay olona nanaovanao zay nolazanao, fa tsy zay nolazainy olona, tsy amikero anazao sy zao hoe fizay lazay ny teninao hoe izay aho hoe, izay aho hoe. Nalainao avy lavitra loatra fa nifidinao, nalainao avy lavitra loatra tena nijalinao, ny diantsokinao miainako, porofony fiainako, fa nalainao avy lavitra loatra ho ampiasainao. Ilay olona notainao mitsaokanao, ilay olona nanaovanao zay nolazanao, fa tsy zay nolazainy olona, tsy amikero anazao sy zao hoe fizay lazay ny teninao hoe izay aho hoe, izay aho hoe. Ilay olona nanaovanao mitsaokanao, ilay olona nanaovanao zay nolazanao, fa tsy zay nolazainy olona, tsy amikero anazao sy zao hoe fizay lazay ny teninao hoe izay aho hoe, izay aho hoe. Zajesoso mitsaokanao hoe Andriamanitra tsy misy fiovane, tsy mandiso fanantenane. Jesosô zay nolazainao no nataonao hoe Andriamanitra tsy manary anay e, izay anao zay e, izay anao zay e. Mitsaokanao hoe Andriamanitra tsy misy fiovane, tsy mandiso fanantenane. Jesosô zay nolazainao no nataonao hoe Andriamanitra tsy manary anay e, izay anao zay e, izay anao zay e. Lay olona nokasihanao mitsaokanao, lay olona nanaovanao zay nolazanao, fa tsy zay nolazainy olona, tsy amikero anazao sy zao hoe fizay lazay ny teninao hoe izay aho hoe, izay aho hoe. Alleluia. Faly miaravatsika rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy dia manao fahasavan'Andriamanitra sy ny fitahian'ny Tompo amintsika rehetrarehetra manaraka zao live izao. Amin'izao fotoana izao tsika dia hiditra ao anatin'ny fanatrehan'ny Tompo tsika raha lasana ambavy
misaotra ny teknisianina namiantsika zany hira mahafinaritra mizany defany teo zany. Ity amboalohany dia manentana anao raha lasa nababo hoe zarazarao dia partage ny laifitsika mba samy nahazo daholo ny rehetra satria fahasoavana lehibe indray no men'Andriamanitra antsika tandroany ary mampanantena anao ahako fa ahita ny fahasoavan'Andriamanitra ianao androany ary ahita ny voninahitran'Andriamanitra ianao androany raha tena andraika tena hoe anaraka hatramin'ny farany amin'ny fomba manontolo izao live izy indray. Andesika mampiain'Andriamanitra anankiray alohany hoentitsika hanomboantsika amin'ny fotoana amin'ity androany ity. Tenin'Andriamanitra zay vakitsika dia hitantsika ao amin'ny Kolosianina toko fahatelo. Kolosianina toko fahatelo dia ny andininy faharoa. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe sainy ny zavatra ny ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Tenin'Andriamanitra tsotra kely. Sainy ozy ny zavatra ny ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Tenin'Andriamanitra raha lasa nabavy dia aina ho antsika ny fahasalamana ho antsika rehetra. Fa ny ilony taontsika ary fanazavana ho any lalantsika io. Raha milaza amintsika ny tenin'Andriamanitra hoe sainy ny zavatra ny ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany dia any mijezintsika rahatr'izay. Ny mampiomana antsika ny tenin'Andriamanitra mba tsy hamorona ny fotsika eto amin'ity zao tontolo zay ity. Mampiomana ny fotsika ny tenin'Andriamanitra mba tsy hametrahantsika ny fotsika eto amin'ity zao tontolo zay ity. Izany indrindra no anton'izao live izao. Izany indrindra no anton'izao fotoam-bavaka izao raha lasa nabavy. Mba tena hoe hampiorina ny fonao ary mba tena hoe anentana ny fonao sy ny sainao mandraka ariva. Tsy fantoka be loatra eto amin'ity zavatra ny tany ity intsony fa tena hoe ampifantoka amin'ny fonao ny sainao sy ny fanahinao any le tena toerana tena isy anao dia le fiainana mandrakizay le zavatra ny ambony. Itsika vavaka amin'izao fotoana izao nomboantsika amin'ny fotoana mba tena hoe fanamasina ny hitarika atsika, mba tena fanamasina ny asa ao anatin'izao fotoana izao fa tsy ny tenako satria zay dia fitaovana ihany hoentin'Andriamanitra anampita ny afatra eto aminao amin'ity androany ity. Fatsika ry vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Raha inay ny an-danitro misaotra anao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanako satria fahasoavana lehibe ao anay indray dada ary fitahina lehibe ao anay mbola nananay fotoana tahaka izao tena hoe hifankazaranay aminao ary koa hifampizaranay amin'ny raha lasy anabavina rehetrarehetra indray amin'ity live ity. Engany dadaka mba tena hoe fanahy mahery sy fanahy masina tokoa ny asany amin'izy ireo tsirairay avy any mba tena hoe tsy hery sy tanjaka fahaizany olombelona ny fandraisana eto androany fa fanahy maherina mihitsy ny fampiconnecté aminay eto androany ka tena miteny zavatra rehetra izay fampizarana eto androany dada dia mba tena hoe tondra aina ho azy ireo, tondra fahasalamana ho azy ireo, tondra fanafana ho anazy ireo ary mba tena hoe tondra fampiorenana anatin'ny fo anatin'ny sainy tsirairay avy any. Raha mety misy olona manaraka an'izao live zao dada mety hoe mbola misalasalana mbola nivela valanao dia ianao any tena hikasika amin'ny fony izy ireo, hitarika azy ireo ao anatin'ny valanao marina tokoa ary koa leo izay mety efa mpanomponao izy ireo manaraka an'izao fotoam-bavaka izao dia ho any fanamafisana ary fampiorenana ny fony izy ireo mandrakariva ampandroso azy ireo mandrakariva ao aminao an'izao live zao dada amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao nanaovana izany vavaka izany. Halleluia, halleluia. Apetraka telatananao mihitsy ny zavatra rehetra izay ataonay ato anatin'izao live izao. Ny teninao izay fampizarana sy ny hira rehetra izay mandeha mba tena hoe araka ny sitrako no Andriamanitra ray amin'ny voninahitra ianarana rehetra misaotra raha io amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluia, amen, amen. Halleluia. Raha lasa nabavy manentana anao hatrany hifantoka hatrany ao anatin'izao fotoam-bavaka izao. Aoka tena mifonao manontolo mihitsy no narahanao an'izao fotoam-bavaka izao. Aoka tena mifonao manontolo mihitsy noentinao miaino sy mandray an'izao fotoam-bavaka izao mba tena hoe tsy ho very foana ny fotoanao ary tsy lany andro foana ianao manaraka mba tena hitondra vokatra eo amin'ny fiainanao mandray tenin'Andriamanitra ianao tena hovoaraina tokoa zany ary tena ho tonga aina aminao tokoa sy fahasalamana ho an'ny nofinao rehetra ary mba tena hampiorina anao marina tokoa ao amin'Andriamanitra ny zavatra zay ny live zay arahanao tahaka an'izao. Kehitriny tsika dia toy amin'ny fotoana manaraka tsika fa milohan'ny raisantsika ny tenin'Andriamanitra sy anarahantsika tantara kely anankiray dia anaraka hira ray io tsika, hira ray izay entina hira ray izay entiny eo aminao mba tena hoe ampahafantarana anao tokoa hoe hiala eto tsika indray andro any manarafinaritra azy. Papa
Kanitan Isoktul sa Emamuni aman Bisairate Sibaye namnaw Zane Wan Andani Dete Sosya Maria Maria Sofia Gunane Uabise Uabise Siajikwe Uabufata Gunane Dete Sosya Maria Maria Sofia Gunane Uabise Uabise Siajikwe Uabufata Gunane Malalamnya Katsuini Oh Sakaisanya Katsofilan Dete Sosya Maria Maria Sofia Gunane Uabise Uabise Siajikwe Uabufata Gunane Dete Sosya Maria Maria Sofia Gunane Uabise Uabise Siajikwe Uabufata Gunane Uabe Uabufata Gunane Uabe Uabufata Gunane Uabufata Gunane Fiadana Jesosy Kristy io amintsika rehetra naravanareo tenako. Nao fizarana kely androany dia momba ny fanjakan'Andriamanitra. Efa zanak'Andriamanitra daholo ve tsika rehetra eto? Dia amin'ny zanak'Andriamanitra zany hoe zanak'ilay ray tsika. Dia amin'ny zanak'Andriamanitra tsika dia manana but tsika ety an-tany ity fa tsy nalefalefa fotsiny tety. Dia amintsika rina nalefasan'Andriamanitra tsika ety. Aloha aloha biko teny amin'ny anao ny sitrapony satria tsika zanak'Andriamanitra dia ny business-n'Andriamanitra izay moa zany hoe terme ampiasaiko izay zany tokony mibahana voalohany indrindra ato am-pontsika. Izay zavatra mampitepitepo ny fon'Andriamanitra tokony ampitepo ny fontsika dia n'inona zany dia ny amonjena ny fanahin'ny olona maro. Dia zavatra afaka ataontsika ao anatin'izany zao ohatra dia ny fitorianany filazantsara. Fitoriana filazantsara mety hoe mandehandeha mitory an'i Jesosy Kristy ilay zanak'Andriamanitra tokana famonjena ho antsika. Dia ao anatin'ny fitoriana filazantsara koa satria tsika zanak'Andriamanitra mandehandeha eny dia Kristy velona ato anatintsika. Dia ohatra izao hoe amin'ny alalan'ny toetratsika ny comportement dia mila mampiseho an'i Jesosy Kristy tompo. Ary amin'ny alalan'ny zavatra ataontsika ihany koa dia tonga tsy mila hoe mangataka hoe meo an'izao Jesosy meo ilayntsika izany zavatra izany ohatra ny hoe harena fa rehefa atao anatintsika Jesosy dia tonga ho azy izany fa voalohany aloha misy ten'Andriamanitra manao hoe 400 fanjakan'Andriamanitra dia manaraka ny zavatra rehetra dia rehefa tiantsika Andriamanitra mangataka aminazy tsika fahendrena mangataka hoe ilay fitiavana an'i Jesosy Kristy tompo mba hanaovantsika zavatra ho an'Andriamanitra dia ny famonjena ny fanahin'olona maro mbola very izay tsy mahalala an'i Jesosy. Misy fanontaniana ve?
Ie, ho anahy manokana le hoe hikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra sotro zany. Ohatrany tsy dia misy fotoana be da be amin'izany fa za dia mivavaka fotsiny hoe Jesosy eo. Iny ao anahy tiako be le trano ery anany ery, tianana an'ry tomobily ry ah. Dia izany anahy zavatra tena hoe izay zavatra takiako amin'Andriamanitra. Ary raha fantatro hoe zanak'Andriamanitra dia izay takiako amin'ny dadako dia tokony ho azoko daholo. Izay fotsiny anahy zavatra tiako. Fa tsy hoe anamboatra hoe hikatsaka fanjakan'Andriamanitra, hanokana fotoana hanao an'izao, hiova zavatra. Alleluia, alleluia. Satria ny tompo lehibetsika mbola ety antsika rahalasana vavy. Mamerina ny arahaba dia mamerina ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahin'Andriamanitra ao amintsika rehetrarehetra. Izao vao manaraka indray. Izao vao tonga tanatin'ilay amin'ity tapany faly ity. Ary mbola manasana ohatrany aho hoe azadiny ny partage ny laivitsika. Zarazarao fa fahasoavan'Andriamanitra lehibe ho anao zany ary fitahin'Andriamanitra ho anao zany. Mba handray koa ny hafa ary mba handray fahasoavana ihany koa ny hafa tahaka anao ihany koa. Amin'ity androany ity. Miditra amin'ny tapany faly na rahalasana vavy dia eo amin'ny fizarana ny tenin'Andriamanitra ao anao. Mitondra fampahirezana fofokely ho anao mba mitondra hoe raha mety hoe misy olana, raha mety hoe misy zavatra trianao dia amboany ty hampahery anao fa misy Andriamanitra miay anao, misy Andriamanitra mijery anao ary Jehovah Andriamanitra le miteny fa tsy mandaona mafoy anao mijery mandrakizay. Ka andehantsika ary amin'ny tenin'Andriamanitra anankiray ao anatin'izany fizarana zany. Tenin'Andriamanitra vakitsika dia ao amin'ny Hebreo. Hebreo toko fahatelo ambin'ny folo dia ny andininy fahaefatra ambin'ny folo. Hebreo toko fahatelo ambin'ny folo dia ny andininy fahaefatra ambin'ny folo. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa ity isika tsy manana tanàna maharitra fa mitady ny ho avy. Ity isika tsy manana tanàna maharitra fa mitady ny ho avy. Alleluia, amen. Tena zany tenin'Andriamanitra andra lasana vavy tia hampahery anao amin'izao fotoana izao hoe izao tontolo izao sy ny zavatra rehetra izay misy eto amin'izao tontolo izao mandalo zao serana zany. Raha mety mandalo olana ianao, mandalo ady ianao, mandalo tsy fisina ianao, na mety mandalo aretina ihany koa ianao, na mety hoe mandalo zavatra maro samihafa izay mety hoe lalovana eto amin'izao tontolo izao ity, mandalo avokoa ny zavatra rehetrarehetra. Na misy ny fiadanana ihany koa eo amin'ny fiainanao, na mety hoe hitanao hoe milamina tsara ny fiainanao, tsara ovy raha lasana vavy fa mandalo avokoa ary tsy maharitra mandrakizay neto. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe ety isika tsy manana maharitra mandrakizay fa mitady ny ho avy. Zany hoe manomana le fiainana mandrakizay tsika neto. Araka le tenin'Andriamanitra izay mivakiko taminao tany voalohany teo hoe sainy ny zavatra ny ambony dia any amin'izay isanareo. Zany tenin'Andriamanitra zany dia ilaza amintsika ohatrany tehiteny amintsika izy hoe eto amin'izao tontolo izao ity dia tsy eto ny tena hoe tanàna isy atsika fa ho avy dia le mbola ho avy mandrakizay. Ka asy ianao raha mbo efa manana antoka amin'izao fotoana izao, asy ianao rehefa mbo manana toka ao anatin'ny fonao ao hoe tena efa ao anatinao tokoa hoe le fiainana mandrakizay, efa tena velonao aminao tokoa hoe Jesosy te hampahery anao fa na inona ny zavatra lalovanao, na inona zavatra mitraingina amin'ny fiainanao hoe ihany tianao foana Jesosy ary mandondony ao amivaravarana fonao foana izy te hiditra izy dia tia mitondra fiainana be dia be, te mitondra fiainana tsara lavitra ao anao izy. Androany te hampahery anao, te hanentana anao ary andaontsika tena hikatsaka amin'ny fiainana mandrakizay. Araka ilay tenin'Andriamanitra izay fantatro tsara mihitsy hoe ka tsy sao fanjakany sy fahamarinana izy dia hanampy anao ny zavatra rehetrarehetra. Raha tena hikatsaka amin'ny fanjakany lanitra ianao, raha tena hisaina marina le tena fiainana mandrakizay ianao, raha tena hoe hitady marina le fiainana ho avy ianao dia hanaraka anao ho avy ny zavatra rehetrarehetra amin'izao tontolo ity ary sokatra midanadana ho anao varavaran'ny lanitra dia tena hirotsaka amin'ny fitahiana manana ambiany. Zay ny tenin'Andriamanitra dia izay fampahirezana ho anao. Raha mpanompon'Andriamanitra ianao manaraka izao fotoam-bavaka izao dia izy miorena tsara aza miova mandrosoatra amin'ny farany. Ary kosa raha olona mety hoe mbola misalasala ianao, na mety olona mbola mety hoe varindrina ny zavatra izao tontolo izao ianao dia te hampahery anao ahako misy fiainana ao amin'i Jesosy ary andramo raha lasana vavaka izao fa tsara Jehova. Andao tena hoe tady an'Andriamanitra, andao tena hoe hanompo an'Andriamanitra, andao tena hisaina ny fiainana mandrakizay tokoa tsika. Fa ny zavatra eto an-tany na misy fiadanana hoe na misy fahatsarana, na misy fiainana mety hoe milamina tsara, na mety misy olana koa na aretina ninona zavatra lalovanao mandalo avokoa zany ary izany eto amin'izao tontolo eto izao daholo zany fa le tena fiainana dia fiainana mandrakizay amin'i Jesosy. Alleluia. Hivavaka ao anao amin'izao fotoana izao mba tena hoe hiorina marina ao am-ponao zany tenin'Andriamanitra zany ho famaranako azy ary mba tena hoe ho tonga vatofantsika anatin'ny fon'ny tenin'Andriamanitra dia tena anaraka tokoa milala ny fahamarinana ianao, andeha marina tokoa misaina ny fiainana mandrakizay ianao ary tena hoe ho fantatrao tokoa fa
misy Andriamanitra feno miasa eo amin'ny fiainanao hivavaka tsika ary amin'izao fotoan'izao raha ny masina tsara indray ny an-danitra misaotranao adada voalohany indrindra amin'ny anarana Jesosy anakao raha nao tahinao ka afaka ambany zara izay teny fo tamin'ny hery sy ny fanahinao teto izay tamin'reto zany tamin'reto lalasy anabaviko reto kehitriny adada dia mivavaka mangataka aminao amin'ny anarana Jesosy mba teny hitehirizanao zany teninao zany ao anatin'ny fony izy ireo mba teny tonga vatifatsika ny anatin'izy ireo zany ary mba tena tonga hoe mpiaino mpankatoy izy ireo fa tsy ho mpanadio fotsiny ihany ka mamitaka ny tena nanandany andro fotsiny nanaraka an'izao laiko zao mba tena tonga zanak'Andriamanitra marina tokoa izy ireo katsaka amin'ny fanjakana lanitra misaina marina tokoa le fiainana mandrakizay ary mba tena hoe ho tonga tena hoe mpanompon'Andriamanitra matoka izy ireo dia apetrako am-pelatananao izy ireo apetrako am-pelatananao izy ireo sy zany teny zany voatahiry izy ireo ary tonga zanak'Andriamanitra marina tokoa izy ireo amin'ny anarana Jesosy Kristy zanakao nanaovako sy mivavaka sara misaotranao amin'ny fahasoavanao misaotranao amin'ny fitahinao za manokana mankasitraka anao namianao fahafahana afaka nizara sy napity samy teninao izany tamin'reto zandrinao ireto amin'ny anarana Jesosy Kristy zanakao raha eo halleluia halleluia amen tahiny Jesosy dahotsika rehetrarehetra azadio sainy ny fiainana mandrakizay sainy ny zavatra ny ambony dia any amin'izay isy anao amen tahiny tompo daholo tompoko